Ampifaliana mandrakariva ry havana malala ny fotoana hihaonantsika toy izao, andraisanao ny hafatry mofon'aina ary anisanao izany koa ho fiainana ho anao. Ho aminareo olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, ho amin'ny fanarahana sy famafazan-dra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma folo may 2024. Ibanjina antsika lohevitra hoe mampahery ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko nihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fihena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambonin'ny lanitra Ianao, Andriamanitro ô, ary aoka ety ambonin'ny tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro ô, Andriamanitra Tompon'ny safidy Ianao. Hilaza ny amin'ny Teninao amin'ny mpino tsirairay. Koa mankalaza sy midera ary mey voninahitra Anao izahay. Tompo ô, fantatrao ny fahalemenay, koa mangataka famindram-ponao hatrany izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fenoy ny Fananao Masina izay hanazavanay ny fanambaran'ny Teninao izay ho vakiana aminay, ka hitombonay amin'ny finoana. Anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo fahavalo amby 60 ka ny andininy fahadimy 15 ka hatramin'ny fahavalo 18. Mivaky toy izao, anaran'i Jesoa. Tendrombohitr'Andriamanitra ny tendrombohitr'i Basana. Tendrombohitra marin-tampona ny tendrombohitr'i Basana. Ry tendrombohitra marin-tampona, nahoana ianareo no mihendry ny tendrombohitra izay tian'Andriamanitra hitoerany? Eny, hitoetra ao mandrakizay Jehovah. Ny kalesin'Andriamanitra dia 20, eny, arivoarivo. Ny Tompo no eo aminy, Sinay dia eo amin'ny fitoerana masina. Efa niakatra ho any amin'ny avo ianao ka mitondra babo. Efa nandray fanomezana teo amin'ny olombelona ianao, eny, teo amin'ny maditra aza, mba hitoeran'i Jehovah Andriamanitra any. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, hitombo mandrakariva ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy. Norenesika teo ny Salamo fahavalo 18, ny andininy 15 hatramin'ny 18, izay salamo natao ho fampielezana ny Israely noho fisian'ireo firenena manodidina izay mandrabiraby sy maneso azy. Mampahery ny vahoaka voafidy ny Andriamanitra, ka izy no mifidy izay tiany hofidiana. Basana ry havana dia anarana faritany atsinanan'i Tiberiasy. Tao amin'izany faritany izany no nanjakan'ny fahavalon'i Israely. Anisan'ny nampiavaka azy ny fisian'ny tendrombohitra avo sady maro tendro. Ny tendrombohitr'i Ziona kosa dia iva kokoa raha oharina aminy, kanefa dia nofidin'Andriamanitra ho fonenany. Safidin'Andriamanitra samirery izany fa tsy miankina amin'izay nataon'i Israely. Mitodika ireo velom-pialonana sy manangana ady amin'ny olom-boafidiny Andriamanitra ny hafatry ny mpanao salamo manao hoe, Kanefa nahoana ry vohy maro tendro no ialonanao ilay vohitra voafidy? Izany ry havana ny filazan'ny dikanteny ambony ny andininy 17. Ka noho izany, mampahery ny vahoaka voafidiny Andriamanitra, ka aseho amin'izay nofidiny ny heriny. Asehony amin'izay nofidiny ny heriny. Oharin'ny mpanao salamo ho toy ny mpanjaka avy nandresy an'ady ry havana ny herin'Andriamanitra nitoetra ao amin'ny firenena izay nofidiny. Manao filaharambe miaraka amin'ny kalesy ny miaramila marobe, mitanjozotra hiakatra ho any an-tendrombohitra fonenan'Andriamanitra miaraka amin'ireo babo. Izany sary izany no anehoan'ny mpanoratra ny hery sy ny fahefany ary ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'izay onenany. Izany no ilazana fa mahery lavitra noho ireo izay mihevi-tena ho lehibe sy matanjaka ny olona na ny firenena rehefa eo aminy ny fanatrehan'Andriamanitra. Ankehitriny, dia ny Fanahy Masina izay monina ao amintsika no enga izany fanatrehan'Andriamanitra izany, ka mampahery antsika amin'ny fitoriana ny filazantsaran'i Jesoa Kristy sy handresena ny herin'i Satana mbamin'ny faharatsiana rehetra. Eny, hitondra fanasitrahana ho antsika koa izany herin'Andriamanitra, izany Fanahy Masina izany. Raiso izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa mampahery ny voafidiny Ianao Andriamanitra, ka Izy no nifidy izay tiany sy hanehoany amin'izay voafidiny heriny. Mivavaka aminao izay ny hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany. Ihavaozanay isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay, ary Ray mijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatoky ny teninao sy hahay hitia anao ka Hay hanasoa ny fiarahamonina misy anay, hay misaotra an'Andriamanitra mandrakariva, ary hay hitory izany amin'ny hafa koa. Jesoa, vonjeo ny firenenay, sitrano ireo marary mila ny fivavakay, fa mpanasitrana Ianao, ka tohano ny asan'ny fitsaboana. Atanjaho ireo azom-pahoriana ka ampiononinao, tohano ireo marefo zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, Mpamonjy anay, no ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianariny anay manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fiadanana anie hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Ikarovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanan-tsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka ho efainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.